Ntena nay motrongeto misy solotena hitondra fanambarana avy amin'ny pasteur Mayol André Christian Dieudonné. Miompana amin'ny zavatra anankiroa ny fanambarana entinay eto. Voalohany, araky ny fanapahan-kevitry ny Bureau National ny antoko Gideon fandresena fahantrany eto Madagasikara na GFFM dia ny pasteur Mayol no candidat ho filohan'ny Republika. Ary efa natao daholo ny fiomanana rehetra mikasika an'izany ho santionan'izany ireto prospectus izay efa miparitaka manerana ny nosy. Nefa maolon'Andriamanitra azy amin'ny olon'ny fiangonana azy a tsy maintsy mangataka tsodrano amin'ny fiangonana. Ka rehefa niresaka tamin'ny komitin'ny fiangonana izy dia laza ny komity hoe tsara ngamba raha manontany hevitry Jehovah araky ny efa fomba fanao ny fiangonana ianao alohan'ny orosoanao farany amin'izany. Ka rehefa nanao ny vavaka mahazatra azy ny pasteur Mayol, ny valin'izany vavaka izany nampahafantariny, aza milatsaka ianao ary aza mifaninana akory amin'ireo kandidat ireo fa afaka miara-miasa kosa ianao amin'izay kandidat rehetra makasitraka izany fiaraha-miasa izany. Koa raha fihezina, vonona izany ny pasteur Mayol hiara-miasa amin'izay kandidat rehetra izay te hiara-iasa aminy fa tsy latsaka izy. Tapitra ny fahina.